Tonga soa daholo zana Gasikara, mbola ao ve nareo? Resaka mahakasika fiainan'olon-droa ihany resantsika androany, dia mahakasika ilay hoe raha ohatra ka rantsan-tanana no nataoko dia tara ve ny fadimbolana? Somary nataoko mafimafy ihany ilay nisikotsikotra anazy tao, nataoko tena mamay tsara mihitsy, dia ahoana, tara ve fadimbolana? Dia tsy misy ifandraisan'ilay misikotsikotra ny any amin'ny fadimbolana. Torohevitra aloha natoroko an'ny vehivavy rehetra ilay miala sakana, môlamôla, taratara io. Jereo ange ndry a! Miaraka iray volana nareo, misikotsikirinao ndry, afaka 2 volana dia somary atao amin'ilay misikotra lalindalina, ambonin'izay afaka efa-bolana dia avy eo indray somary atao eto amin'ny tampony kely eto amin'ny sisiny kely eto indray ilay tabory. Rehefa afaka 5 volana dia mitsofoka any amin'izay mitsorapaka, afaka herintaona sarahan'ny lehilahy amin'izay ndry fa ozy lehilahy dabaloaka. Efa fomban-dehilahy izany fihetsika izany. Noho izany izany tsy reraka ko manoro ny tovovavy rehetrarehetra, tsy mila sokafana ilay fe raha tsy rehefa vita mariage ary tandremo ny bevoka fa hanenenana io. Ho an'ny ray aman-dreny ihany koa, ho anareo manana zanaka vavy, tsinjovy ny zanakareo vavy tompoko, atoroy anazy le resaka niresahako rehetrarehetra teo mba ho fantany hoe ohatry ny ahoana ny miaro vatana. Ho anareo manana zanaka lahy ihany koa mba atoroy zanakareo lahy hiandry. Avela mibalabala fotsiny zanakareo lahy ao an-tokantrano, tsy atao ambony foana ny lehilahy sady tsy manao raharaha no sady tsy tenenina fa avela manala azy, ny zanaka vavy mandeha matsaka sy manasa lamba sy manasa vilia, ny zanaka lahy tsy raharahiana mihitsy dia izay, zatra manao deba be ry lerony ao an-trano, rehefa manambady koa izy dia miseho deba be izy any an-trano any satria tsy zarin'ilay ray aman-dreny izy nanao hoe mila manampy ny ato an-trano, mila manampy ny ato an-tokantrano ianao an, indrindra ihany koa rehefa manambady dia fantatrao ilay izy. Eto ary, azavaiko amintsika ilay hoe izy hoe tsisy ifandraisan'ilay izy an, ilay hoe tara fadimbolana sy hoe dia ahoana izany. Raha ohatra moa ka rantsan-tanana no ampiasaintsika dia amin'ny ankapobeny tsy bevoka ny vehivavy satria tsy inona rantsan-tanana no ampiasaina fa eto amin'ilay hoe ny fikorontanan'ny hormone izay izao ny vehivavy izao raha ohatra ndry izao ka hoe mbola tsy niaraka tamin'ny lehilahy mihitsy ndry dia ilay hoe ilay zavatra misy fikorontanan'ny hormone satria ndry hatramin'izay ndry mbola tsy nanao an'ilay izy dia misantatra ilay izy dia iny fikorontanan'ny hormone iny anisan'ny mahatonga fadimbolana tara. Na izany na tsy izany ary tsy bevoka i ndry. Fa rehefa atao matetika izy, rehefa soloina tabory amin'izay rehefa latsaka ao ny ranon'aina dia bevoka ndry avy eo. Izay izany ny fikorontanan'ny hormone mampatonga fadim-bolantsika ilay hoe lasa mikorontana, lasa aloha loatra, lasa tara loatra, dia ilay fihetseham-pontsika. Izay ny antony. Fa tsisy ifandraisan'ilay izy raha hoe bevoka na tsy bevoka, tsy bevoka satria ratsan-tanana no natao tany. Dia jereo ange izao e! Raha lava ohatra ilay lehilahy dia vaky tamin'izay ilay nisokotsikirina natao ange izany ilay hymen e! Dia avy eo dia raikitra amin'izay nareo avy eo ilay faha-poperie dia din! Ohatran'ny sady tsy nandeha rà, din! Ohatran'ny tsy rapaka fotsiny ny bany, din! Mandainga be kay lany io. Ka iza no nahita raha efa vaky tany aloha tany ilay izy, ilay tamin'ilay elah nitsokotsikotra anazy teo dia avy eo elah indray avy eo niromotra. Tsy fahamatorantsika daholo hoy izany. Ho an'ny lehilahy raha ohatra elah ka sendra nisikotsikotra tany dia aza manantena intsony elah rehefa haka vady dia mitetika azy virjiny elah rehefa nisantatra ilay misikotsikotrako. Zay a! Tompon'andraikitra daholo isika rehetra rehetra, ho an'ny ray aman-dreny miteny ny zanaka na zanaka lahy sy zanaka vavy, ho an'ny tanora mitandrema ry tovovavy indrindra indrindra ilay manokatra ilay fe. Indrindra ihany koa ilay bevoka satria hanenenana io. Mazotoa.